Faly miarahaba antsika indray amin'izao andro alakamisy izao. Ety am-piandohana aloha dia tsara ny manamarika kely, tsara ny mi-se présenter kely ho an'izay mbola tsy mahafantatra anah alohany. Ampifantarina anareo foana izany hoe iza izany za. Za zany an, raha misy miteny hoe ela iza koa io te halaza ohatr'izao, non, tsy te halaza izany za, efa ela be aho no nalaza, anontanio daholo ny olona ao Nosy Be Hellville ao amin'ny ville ao fa mahafantatra anah daholo ny ankamaroan'ny olona ao, za ilay Itahiana coiffure. Tamin'ny voalohany nanao coiffure teo amin'ny fasin'ny Alliance Française an, teo amin'ny bar very lakile amin'ny fijotsoana Andavakitokona, iray izay aloha, tao amin-dry Sandra be sy Francisco. Faharoa manarakaraka an'izay an, niala tao aho dia tery amin'ilay trano fafana kely teo akaikin'ny Azady aho, teo akaikin'ny Longonaka, teo amin'ny Chateau d'eau. Niala teny aho an. Dia nijotso tamin'ny fijotsoana Ambalakatakata, midina Andavakitokona iny. Dia niala tao aho fa satria nasoron'ilay tsy matahotra an'Andriamanitra ireny tao aho izany an, dia nifindra teo amin'ny Abus d'Hotel, teo amin'ny tao akaikin'ny Abus d'Hotel teo amin'ny teo amin'ny fasin'ny Eglise Ebenezera. Bref, bref, bref. Izay izany momba anah, coiffure Tahina a, mbola tamin'izany tamin'ny 2007 a, mbola za dia i Da dia i Esther no coiffure teo tamin'izany teo amin'ny ville teo, mbola tsy be coiffure be teo, dia normal be izany nareo makorel Ambatolaoka rehetra rehetra ireo ary mahalala tsara anah daholo satria ireo presque cliente-ko. Tamin'izany fotoana izany aho an, mangina fotsiny mihaino ny histoire olona rehetra rehetra à gauche et à droite. Za zany olona tsy dia tena mpiresaka be amin'olona fa tsy fa amin'ny client-ko ihany aho miresaka sy ohatran'izany, izay mahay anah. Izay no nahaizako an'ireo ankizy rehetra rehetra ireo satria ireo ankizy ireo an, mpivezivezy tao amiko daholo. Izay no nahaizako an'ireo rehetra rehetra ireo. Ry ry. Efa tamin'izany nahaizako an-dry Rijade, ry Saput, ry Melida, ry ry sy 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 camarade e. Fantatro daholo satria mpinehaneha ao aminà ao, mpanao volo ao aminà ao, mpitsikotsiko olona ao aminà ao. Haiko daholo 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 ny histoire mandalo reto. Izay ilay nahatonga anà niteny anareo hoe nareo entre anareo a, hypocrite. Mpinamana nareo fa mifampifosafosa, mifampisabosaboty, mody ma chérie ma chérie ato anaty facebook ato a, fa haiko tsara ny toetranareo, tsy hiditra amin'izay aho fa hiditra amin'ny resaka melba, resaka cocaïne, misy miteny aho hoe aoka izay le vidéo ohatran'ny non, mbola tsy ao, tsy aoka izay le vidéo satria ity téléphone-ko dia satria za manana ambara, liberté d'expression, d'accord, donc hozy izy a. Melda a! Mampalahelo Melda aloha. Nanomboka août izany Melda izany hono no nigadra tao. Dia ity Katy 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 any iza ny anaran'ilay restaurant sy ilay tranony teo io, Villa Sofia sy iza ity izy, Zuber King je sais pas quoi, tsy haiko. Fa ity katika ty be tatouage nareo ty, ty ty vehivavy tsy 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 manjary ty, tena vadiany ambony ambany zany Melda. Nanao nasiana natao enquête hono izy zany hoe fantatrao ve io ankizy io? De elle la connait pas Melda. Tena nolaviny. De Melga Melda moa zany no nidoboka any. Courage ndry ry Melda aloha amin'izay a! Fa amin'ny manaraka an, vao mivoaka ao ndry dia tonga dia fadio ny namana, fadio ohatry ny hoe misy sakay ny amin'ny mason-dry a, fadio ohatry ny hoe misy sakay ny amin'ny vodin-dry a, fadio ny namana. Allez, vas-y ma belle, miatrika fiainan-dry irery amin'izay ndry, manomboka ndry mivoaka ao. Ataovy an-tsain-dry fotsiny hoe ny figadrana tsy fahafatesana fa punition punition donc afaka manana le temps ndry a eritreretan-dry tsara ao voakao ndry a changer ta vie complètement royalement satria tsy nahasoa ndry ny namany jereo zao ndry fa dia ankalaka aty fotsiny. Elah kalakaty a, azon'ny karma amin'izay, any Antanimora izy. Zay, zay fandehan'iny resaka Melda iny. Marina ny an'i Melda, ahoana moa izy nihinana gagazo irery ao? Dia ny avouer-ny an'izay a, dia ni-dénoncer-ny Sapit. Zay zany ny fandehan'io resaka io. Momba ilay cocaïne a, 250 kilos ilay izy fa tena 250 kilos a, tena ohatry ny lafarine, ohatry ny hitanareo ilay gonina lafarine ireny hono ireto a. Kivy hoa za, za hoa tena tenenareo hoe ajanony ilay vidéo fa tena kivy aho, kivy aho hoe waouh, ahoana izany zavatra izany. Dia io 57 kilos io fotsiny hono no déclaré zareo, dia aiza izany 157, 197 kilos izany aiza? Zay zao ny calcul-ko, sao dia tsy mahay calcul aho. Aiza? Dia iza no miray tsikombakomba? Ireo autoritaires ao Anosibe ireo, ry gendarme. Dia io izany tsisy idiran'ny fanjakana an, izay nataon'ilay olona hoe tsisy idiran'iza n'iza io izy fa olona avy mafia avy any ivelany no mitondra ilay zavatra ao an, mandalo eo amin'ny port an, mandalo amin'ny rehetra rehetra ireo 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 étape fitondrana ireo an, fa tsisy miteny satria vola be ilay izy, mille milliards, mille milliards. Dia izay no mahatonga anah mba mandray fitenenana eto hoe aok'izay ireo olona simba, potika ilay firenena. Dia za tena lazaiko anareo tena tsy te tantara betsaka aminareo teto aho, eto aho efa 2001 nanomboka tany Anosibe Hellville. Tena il est beau, mahafinaritra io île io rangaha. Zay aho raha amin'ny 12 alina vao mijambe avy manao discothèque amin'ny 2 maraina mody amin'iny Ambatoloaka iny nefa mbola tsisy tanàna. Tena lazaiko anareo fa milamina, mahafinaritra. Potika ilay tanàna avy amin'ny Kalakaty, avy aminareo mpanao afera maizina. Sahaza anareo an'ireny gendarme ireny aloha ny any Antsefa any satria nareo tsy responsabilité amin'ny tenanareo fa variana vola. Raha tokony fantatranareo hoe tsy soa anareo ilay asa dia tokony démissionner nareo dia mitady asa hafa velona anareo. Faharoa, fahatelo, fahaefatra, je sais plus momba an-dry Zady. Ajanony ry Zady ilay fakana sipan'olona, ajanony ilay mampahory zanak'olona. Tsy midika n'inon'inona ilay 1 million followers, tsy midika n'inon'inona ilay fanifanampiana kely ety ivelany a, semblant. Ajanony mampana tena vitan-dry hono manao hoe zandriko zandriko a, dia alain-dry Ludo avy eo anaovan-dry esoeso tena ato anaty Facebook hoe za ty olona pile eto, za Ludo zany hono a, anisan'ny mpanao trafic na drogue koa dia efa nigadra tany Maurice, lehilahy pila zany. Lazainy fa efa ex ny taloha dia nalainy nalaina tsokitsoko mbola na invité ndry aho tamin'ny anniversaire ndry io ankizy vavy io, malahelo izy un jour ndry niteraka vavy. Ovaiko iny toetra fantatry ndry tsara iza, ovay ny toetra, aza mody mihatsara velatsihy amin'ny fanampiana fanampiana. Sapito koa c'est la même chose, nareo tovovavy manan-janaka ajao ny tenanareo fa aza maikamaika an'ity harena sy vue de luxe vue de luxe anareo à chaque fois à chaque moment ty satria fantatrareo tsara ny atao hoe vie de luxe satria mila zao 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 misolosolo tômobila misolosolo lehilahy manao fiainana fiainanareo any anaty bateau fiainana Sodoma sy Gomora zany ny fiainanareo ajanony hatreo fa fantatrinay fa anareo Nosy Be na pays ity pays natal anareo izy nareo Nosy Be zay ny fomba fiteninareo non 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 tsy pays natal anareo Nosy Be fa pays natal anareo Madagascar dia y compris Nosy Be Madagascar ajanony ajanony zay no mahatonga anahy se présenter anareo satria haiko daholo ireo ankizy rehetrarehetra ireo misy eo manjakanjaka et surtout ty sapito ty a mba ivon toetra aza tia manambanimbany olona ananan'olona alahelo dia zao nefa rany mibeba mibeba zay fa dia mirary soa antsika rehetrarehetra dia samy mandray entana a. Comme d'habitude, je désactive le commentaire parce que je ne voulais pas le gens miditra atao commentaire ko manao commentaire méchant, incompréhensif et tout ça. Donc quoi, désactiver le commentaire. Si vous voulez faire le commentaire, allez va à MP, après je publie en dessous de cette vidéo. Allez, bisous, bisous tout le monde et portez-vous bien hein, dia tasao tsara ny zaza, aza sombaina amin'ny drogue ny tanàna fa mampalahelo. Zay ny tiako tenena. Miovana ireo tovovavy a fa tsy mankaiza akory ny fireharehana sy ny miseho luxe sy miseho manan-karena sy mahavita trano à gauche mahavita trano miaina tsara dia sambatra. Bye bye.